Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 28 mey 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 29 mey 2024 amin'ny enina ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro eny an-dranomasina amorontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Hahery araka izany ny ranomasina manomboka rahampitso talata 28 mey manomboka ny hariva hatramin'ny alarobia 29 mey 2024. Mampihatra avy hatrany ny fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'i Morombe sy Vohipendo. Entanina kosa ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hisy tandrifin-drahona mahalana indrindra ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,8 metatra, hisy ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hisy tandrifin-drahona vitsy ny alina any avaratr'i Farafangana, ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona misitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Akaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray hatramin'ny roa metatra. Tanjona vilan'andro, hatrany Analalava dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa rehefa ny maraina ka 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny faritra afovoany ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana any an-kafa ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.